mivady, mpamboly sy mpivarotra hani-masaka, monina ao amin'ny kaominina Mahatsinjo, distrikan'i Maevatanàna, i Radoniaina Rabarinirina sy Marie Olga Nivoarimanana. Ao anatin'izao krizy ateraky ny valanaretina coronavirus izao dia mandalo fahasahiranana ihany koa izy mivady. Ny ara-tsakafo tsy misy nefany tsy afaka mandeha ihany koa fa dia tsy maintsy hoe miaritra ao anatin'ny tokantrano dia raha hoe sendra mba hoe mba manana kely vokatra ianao zany mba manana mangahazo ianao dia mba mijireka kely maka an'ilay mangahazo dia io mangahazo io no hohanina. Fidiram-bola tsisy, efa tsy maintsy ny ao an-tokantrano zany miafy aloha hoe ze tsy ze tsy tsy hanoana fotsiny e. Tapaka ny fitadiavana amin'ny andavanandro Tsy misy ihany koa ny tsena ahafahana mivarotra ireo vokatra kely eny an-tanimboly. Maromaro ny zavatra miantraika nefany moa le izy zany ny tena zavatra karaha tena henjana de eo amin'ity le resaka hoe ny tena tsy misy de tsy maintsy hoe mandeha mitady kanefa tsy afaka mandeha mitady. Itony izany izao no karakarainay parapatonga an'izay ahitana karama dia mikarakara an'itony algovera kely itony dia anana Nefa izy itony zao raha hiakatra ary ny hamarotana azy ary tsisy satria avy any ambony any zany no mividy an'ity legioma sy ny anona ity dia avy any ambany nefa ny tôbily tôbila avy any ambany sy ny avy any ambony tsy afaka maketo amin'ny Mahatsinjo. Ho an'i Rado sy Nivo dia isan'ny mampiasa saina azy ireo ny fivarotana ireo vokatra eny an-tsaha rehefa hiakatra. Isan'ny mampiahiahy hoy Rado ny mety hidinan'ny vidin'ny vokatra rehefa miakatra noho ny fahatapahan'ny lalana. Ny zavatra vidiana zany efa tena miha lafo izy zao, ny vola sarotra tedavina satria ny karama tsy misy, tsy afaka mikarama, dia ohatranay zao a mivarotra sakafokafo masaka kely eny an-tsena dia tsy mahazo mivarotra hani-masaka, dia efa ireny goavy ireny zao namidy ireny ny paoma aa, dia raha ohatra ary mba misy voatavo any an-tsaha ohatr'izany dia tsisy hivarotana anazy, tsisy mividy. Marina fa le vokatra tsy mbola miakatra. Ary raha mbola tsy miakatra le vokatra de eo anie ny tena mbola tsy hitan'ny tena zany ze fiantraikan'le izy amle hoe fivarotana an'le izy amzao e, satria ato anatin'le hoe mbola tsy fiakaran'ny vokatra zany le aretina no mitranga, fa raha ohatra hoe efa tafakatra le vokatra zany an no nitranga io de eo angamba vao mety ho fantatra ny hoe miova ny fandehan'le fivarotana an'le vokatra satria raha mitohy manko zao zavatra zao an Dia sarotra mihitsy ny hitondrasana ilay vokatra hiakatra any amin'ilay toerana fivarotana.